Magnano mbola tsara, akory aly antsika jiaby mpagnaraka tsy tapaka indrindrandrindra ny resaka fomban-drazagna. Ato moa zany zaho misy zavatra tiagna ambara mombamomba ny ilay zavatra natao publication nataony Sakalava Boeny izay ni-adresser tamin'ny namagna, havagna, anadahy baba Ashimo. Marigny fa Ashimo no nasianareo resaka tagnatin'le publication nataonareo anefany zahay jiaby izay saha mitsangana amin'ny mahitsy, mitsangana amin'ny marina eto Madagasikara, mitsangana miaraka amin'ny Ashimo amin'ity raha ty. Araka ny soratanao zany agnatin'ny publication-nao izay ianao mitondra compte fake Sakalava Boeny io, milaza anao fa tsy mety mianjaka amin'ny village, tsy mety mianjaka amin'ny bord araka ny teninao. Aminay manokagna, oui bonjour papa Ricardo, aminay manokagna averintsika kely angamba ny niseho zay niseho teto tamin'ny réseaux sociaux nahatonga an'ity olana ity dia ny fanjakagna nianjaka tany amin'ny bord. Anefany, tsy azo lazaigna hoe ninehaneha reo fanjakagna reo nande nianjaka tany amin'ny bord fa fangalagna vava, fangalagna voady ny raha natao ka tsisy fahadisoana zany aminakahy. Raha maloto io bord io an, tsisy olona ndeha nitsangatsangana sy nandeha nipetrapetraka ery amin'ny sisin'ny bord, tsy ankosa zegny aminakahy. Faharoa, hoe tsy mahazo mianjaka any amin'ny village ny fanjakana. Nenakahy aloha tsoriko ny marina fa asa nenakahy donko fanjakana fijo resahinao io ge, fa zah ndraiky mino sy matoky fa nenakahy tsy fijo satria nenakahy fa nindesiko nande nitsaka amy tany fiaviany. Afaka ataon'ny fanjakana tompoko ny mitondra taizany mandeha misaika amin'ny ranomasina arakaraka ny fomba zay tokony hataony eny amin'ny ranomasina isekeny eny ny afahan'ny fanjakana mitsangana mampisaika ny taizany eny amin'ny ranomasina. Mazava donc zay. Igny ny raiky amin'ny resaka village ndraiky bord zegny Sakalava Boeny zay manao compte fake ty tsy haiko iza ny ambadika anazy ty. Fa na ho ela na ho haingana anie tsy maintsy mbola ho hita foana hoe iza ianao io e. Faharoa, miteny koa anao hoe manevateva mpanjaka tsy mahazo manonga-dohany. Iza moa no nanevateva mpanjaka? Sa ve hoe mahina an'izay nataonareo ianareo ka milaza fa hoe nisy olona nanevateva mpanjaka? Tsisy olona nanevateva mpanjaka fa ny olona dia nilaza ny zavatra misy izay feno anatin'ny fonay nataon'ny mpanjaka tsy zakan'ny fonay ary nisy zavatra nitakianay zahay tamin'izany zavatra zany. Maninona moa raha ohatra ka le zavatra nitakianay no valianareo? Handany fotoana hanoratra foana ve rangahy ka tsy raha takianay no valianareo? Raha ohatra ka tsy te hiantsy hady ianareo. Fa ny fazahoako azy tompoko dia nareo mihitsy no miantsy hady aminay. Aminay saha zany. Avy eo aoka hazava. Zahay tsy tsy mitambitambiny hoe tsy maintsy mila mandeha douane Miarinarivo. Oui bonjour Paul. Zahay tsy mitambitambiny handeha hiakatra ny douane Miarinarivo. Tsy ao ny misy fanjakana lolohavinay tompoko. Fa manana douane hafa ireo io. Na dia hany ka teneninao fa hoe tsy douane agny fa fasana hozy izy anao ki. Mba nandinika ve anao niteny an'izany? Na amin'ny toerana misy mahabo ny dadilahinao araka ny teninao izay tianao lolohavinao, mbola sakinao miteny azy hoe fasana any? Aiza misy ny mahabo ny dadilahinao? Ao Bezavo. Miteny ve ianao fa ao Bezavo tsisy fanompoana? Ny doany tompoko tsy tambatambazana olo andeha agnatin'ny doany zany. Matoa ny olona mandeha miakatra doany Miarinarivo manatitra fanatitra, manatitra omby, enveloppe, lamba retraretra io, fankasitrahana razana fanjakana lolohavinay. Io razanao teneninao io hirahirainao io lolohavinay, namparary zahay ary nahazo hataka amin-dragnahary ndraiky amin'ny firazanagnanay ireo nipetraka aminay. Nisy condition napetraka ny razagnanay tamindreo io alohan'ireo hipetraka aminay. Matoa ireo tafapetraka dikan'izay nisy ny fagnarahandreo tao. Fa tsy anao zay tia zafikitrony tsy haiko zafinino aty anao vao ndeha nihembahemba ny razanao. Anao tsy megnatra gy. Firy fibezagnanao teo zay talohan'ny natongavanao tamin'ny place io teo. Tsisy nagnano toetry karaha ataonao io gy. Fa anao zany no iza? Andehanao anay karaha io? Matoa anao mahita zahay saha mikaiky zahay dady misy dikany io. Nagnino tsy zahay mikaiky anao dadilahy fa anao mikaiky zahay dady. Misy dikany io. Fa anao angambany tsy nandala tsara angambany ianao amin'ny fitondrana maha mpanjaka anao io. Ny doany tompoko misy mizara roa, misy ny doany mitahy, misy ny doany mahabo. Zany hoe samy misy fanompoagna aby reo io. Fa ny doany mitahy tompoko sao de tsy hainao zany Guy. Jerevo, ataovy recap indray mandeha video-ny manantaninao zaradaboany fa ao amin'ny video-n'ny manantaninao zaradaboany raha mbola manazava an'izany. Ny doany mitahy dia io Miarinarivo io satria ao ny relique n'izy efatra efa-dahy manan-kasina. Fa ny doany Mahabo izay doany teneninao hoe fasana io. Tsy mety hanompoagna amy doany fas- amy fasagna hozy izy ianao fa tsy maintsy amy doany Miarinarivo foagna mety hanompoagna. Azafady a, ataoko adala anao ka hoe mety ho tezitra, ataoko misy saina anao nefa ohatran'ny misy tsy ampy kely, ianao namoaka an'izay teny izay. Satria nagnino? Fasana hozy izy ianao. Adala ve reo? Mbola tsy teraka aza anao Guy, efa nisy fanompoagna fo tamin'ny Doany Mahabo reo. Fa tsy niany anao mandeha manevateva Doany Mahabo. Fantaro tsara aloha ny manavaka hoe inona ny atao hoe doany alohan'ny anao miteny zahay saha fa lasa sao de lasa zahay saha indray ny hampianatra anao tompon-drazana. Niteny koa nareo tao amin'ny Sakalavaboeny fa hoe zahay vao vaky maso androany mila handidy doany. Zahay tsy mandidy doany. Fa zahay mila zavatra hoentina amin'ny mahitsy. Nagnino ma taloha maro mpanjaka nifandimby teo? Zahay mbola tsy teraka, dadilahibenay, dadibenay tagny mitantara tsary nisy raha karaha zao. Jusqu'à masonay ty nibolitsaka na avy eto ambonin'ny tany. Jusqu'à zay nipetrahan'ny razanareo araka ny teneninao io. Zahay koa tsy nianatra io ta lekôly hoe karakôry ny fomban-drazagna ino ino, zay tsisy zany ta lekôly fa noho ny zahay narary nitsofohan'ny razanareo nagnajary nagnamboatra voatery tsy maintsy nahay ho azy ny tantaranareo fa tsy nitomany te hahay tantaranareo. Raha ohatra ka tsy tianareo teniteneninay ianareo amin'ny douane-nareo ao, avereno mandeha amin'ny hitsiny ny fitondrasanareo ny douane tompoko, de tsisy mifampiteniteny atsika avy eo, zay fotsiny. Misy koa zany ny miteny koa fa hoe izay saha tsy mianatra, mbola ao amin'io sakalava boeny io foana, izay saha tsy nianatra fa ny mpanjaka avara-pianarana, satria ny mpanjaka rery foagna zay nipetraka tamy dabilio, fa zahay zany nateraka ny reninay ndraiky babanay baka tagny tsy niboaka amy dab- tsy nipetraka amy dabilio, tsy nianatra. Samy nianatra aby olo jiaby fa saingy misy ny tafalatsaka tafiakatra ambonimbony vao nijanogno, misy ny mbola taty ambanimbany nijanogno, misy ny teo antsalasala nijanogno. Eka, mbola tsy mpanjaka be izy tamin'izany fotoana izany, mbola tsy mpanjaka be izy tamin'izany fotoana izany. Rango nitondrasan'ity Guy ity tamin'ny 2018 izy igny zay raha tsy 2019, nanomboka teo niditra fady jiaby tamin'io doany io. Ahoana moa ny ataonay hangigny? Nangigny foagna zahay nanomboka 2018 zany, fa zao kosa efa mihoapampana ny zavatra ataonareo satria ianareo ara tsy manaja tena mamoaka resaka aty amin'ny réseaux sociaux, ahoana koa moa ny ataonay hangina zahay alainareo baraka ve de zahay hangina fotsiny? Non. Zay mahatonga za miteny foana hoe lasa mampiteny ny moana sisa ny zavatra ataonareo. Ka ty zahay moana hatramin'izay iny hiteny sady hitsangana. Miteny koa nareo fa zahay tsy nianatra saha hum masaky volagna nareo io, masaky volagna nareo io, zahay tsy nianatra magnano molapa ambany sarety, zahay zahay saha tsy nianatra tsy avara-pianaragna nagnano Molapa ambany sarety, misakasaka vava midagnadagna ozy izy anareo, tsy hay manintsy tsy hay mafana. Amboa zany fiheveranareo zahay saha miloloha jiaby io hein, amboa zegny fi- fandinihanareo zahay saha jiaby miloloha io. Oui bonjour Origino chérie. Hein? Ho an'olona izay tsy mahay dikan'izany molapa zany angambany a, mety tsy mahafantatra hoe inona no tianareo tenenina amin'izany molapa zany, fa molapa zany io amboa, amboa io maro fomba fiteny amin'io amboa io, ao ny tsy miteny amboa, ao ny miteny kivà, ao ny miteny alika, ary io molapa io fitenenan'ny olo tamin'ny fotoanan'ny Ntaolo ny alika. Molapa. Amin'ny dadolahin-dRamaro izy Marikasy. Hein? Amboa zany fitenenanareo zahay jiaby miloloha razana fanjakana io. Alefako aminao izy avy eo chérie originaux. Ao amin'ny Sakalava Boeny ao misy an'izany resaka zany. Diro Sakalava Boeny io fa ao ahitanao an'izany resaka zany. Oui bonjour maman Aïcha, oui oui marigny raha volagninao zegny fa tsika eto nefany mbola ho avy amizay koragnanakahy eto. Bonjour maman Ambodifeno, ka fandinihanareo zahay zany, izahay saha miloloha io, na zahay saha miloloha razanareo, na zahay saha miloloha razagna anjôvy, a zahay koa miloloha razagnanay koa, zahay saha miloloha io zany amboa, ary zany nahatonga zah tena nitsofoka amty resaka Laivo ty ndroany, le fianaovanareo zahay amboa ty io tsy zakako, rehefa zahay saha retraretra io zany amboa, dikan'izany zany zahay io zanakany amboa ein, de nareo amy doany ao io, Guy zany babanay amboa, i Manantany, Serifahatelo sy ny tariny reo, anareo jiaby mikomity agnatin'io doany io zany e, anareo zany fibezagna anay zany, satria amboa anie tsy niboakaboaka hoazy fa nisy fibezagna koa zany reo nibô- niboaka teo io, fibezagna andreo anie amboa, ein dikan'izany zany anareo koa zany amboa. Satria raha tsy amboa nareo tsy niteraka amboa. Samy managna ny razany atsika tompoko. Samy managna ny razany atsika. Aoka atsika hifagnaja, razagnanakahy tsy razagnanao, razagnanao tsy razagnanakahy. Aza mifanimbazimba olo fa teto na niteny zay tokony tianay lazaina taminareo zahay, nagnambara ny hetahetanay zahay fa zahay mbola tsy nagnamboa anareo, mbola tsy nagnamboa anareo zahay. Za aloha tsy mahay hoe iza ambadika an'ity compte fake sakalava boeny ty fa matoa izy ni publier an'io zavatra io ni mentionner anaranao Guy Herimisy hitanao dikan'izany io publication io. Tsisy réaction anao amin'ny maha mpanjaka soit disant anao mpanjaka, tsisy réaction mihitsy nataonao hoe tsy mety anie ty soratra nataonao ty le zalahy ty na hoe le zavavy ty e, io molapa ambany sarety misakasaka io, tsisy réaction mihitsy anao, dikan'izany amiko anao ny ambadikan'izao zavatra zao, ka rehefa zahay io mpanareo amboa io, anareo koa amboa fa tsisy olo lembenana amin'ny razana eto. Aza mifagnalika atsika fa samy manana ny firazagnany. Tsy midika ka zahay miloloha razanareo ka dikan'izany zany zahay alikainareo. Rehefa mampalahelo anareo razan raha atao raha ataonay saha ohatra tsy tianareo, teneno razanareo, ampodio razanareo. Alaivo lamban'ny razana fanjakana razanareo aminay aty. Fa aza magnalikalika zahay karaha io. Zahay saha ty tsy amboan'olo. Anareo fogna magnamboa zahay io. Ka rehefa zahay ataonareo amboa, anareo koa zany amboa. Samy amboa fogna tsika zany. Valio koa teniko zay raha olombelogno raha lehilahy anareo na viavy nosoran-dreninareo menaka koa nareo, valionareo teniko zany. Izy koa nareo mahay meloko kara ataoko za meloko natao amboa io. Marigny tsy agnarako ny mentionner-vanareo agnatin'ny raha io aho fa hoe anareo saha manao molapa tsy nianatra manao molapa ambany sarety misakasaka midagnadagna vava misakasaka tsy hay manintsy tsy hay mafana zany ve mba fomba firesaka amin'olo? Ataoko nianatra nareo kara olo tsy nianatra nefa nareo kara mizesta hoe avara-pianarana. Zéro mentalité nareo aminakahy, zéro! Tsy olo nianatra namoaka teny ohatran'izany. Ambany fisainana. Olona tsisy fotony, olona manao an'izany. Miditra koa zany zaho aminao, mbola elako kely aloha iny sakalava boeny iny, hiditra aminao koa za Guy, marigny anao teo fa voateniko foagna fa hiditra zaho. Anao miteny fa hoe, anareo monko zany miaraka amin'ny ekipanao miteny fa hoe tsy azo atao ny manongana ampanjaka manjaka mitondra. Voalohany, zahay tsy nanagna eritreritry ande hagnongana mpanjaka zany satria io efa diditrinareo io, anareo samy anareo ao fogna mahay hoe rehefa folaka i ano, i ano no tokony mitondra, rehefa folaka koa i ano, i ano koa no tokony mitondra fa tsy zahay tompoko ny mahay hoe iza no tokony hitondra amin'ity zavatra ty, amin'ny fitondragna ny mpanjakanareo io ao. Ka agnatin'izany, matokisa marimarigna anao fa izy koa zahay saha fo, zahay tsy angalanao io. Hegnonay fo ndesinay miteky, amin'ny ohabolagna avaratra zay, madinay fo andesinay. Zahay tsy mikitikitiky anao, koa misy fialanao eo donc zana-drazagna mitovy aminao fo nde agnadoso anao eo fa tsy zahay saha velively. Fa le tiako soritagna fotsiny eto, misy video nataon'i Zaradaboany amy publication-nao ao Guy hoe Mandra-pahafaty ny fitondran'ny mpanjaka izay apetraka eo, zay ny lalàna, fa kosa raha manao ny tsy mety na koa hoe mandika lalàna izay efa misy eo napetraky ny mpanjaka be le taloha retraretra tagny dia afaka anaovana empêchement, zany hoe afaka esorina eo amin'ny toerany ilay mpanjaka eo. Mazava zegny, mazava zegny. Ampodiko ndraiky tso tsy azonao honogno tsara ge. Ny mpanjaka mitondra mandra-pahafaty eo amin'ny fitondragnan'izy manjaka izay apetraka eo fa kosa Raha manao ny tsy mety na koa hoe mandika lalàna izay efa misy eo napetraky ny mpanjaka Ntaolo taloha tagny dia afaka anaovana empêchement na hoe afaka esorina eo amin'ny toerany ilay mpanjaka eo manao fahadisoana. Azo? Regnin'ny sofignanao tsara gy. Tsy za namorogno igny, vavanakahy nandika le novolagnin'ny vavany manantaninao fôgna. Donc anareo samy anareo ao fôgna mifangala, ary raha tsy hainao tohizo fôgna raha ataonao io Guy. Tohizo foagna raha ataonao zahay saha io fa mbô raha zana-drazagna mitovy aminao foagna angalanao amy plasinao io. Amy resaka fady, mbola agnatin'ny videon'i Zaradaboany foagna ity teneniko ty manantaninao, ino ny fady amy doany ozy? Tsy mahazo magnano silipo, tsy magnano salovagna fa magnano sambelatra aroe koa magnangy, magnano patribe izy koa lehilahy, tsy tsy maintsy mitaly koa viavy, olo bory tsy mitsôfotro agnatin'ny doany, tsy magnano kapa, tsy magnano solomaso, tsy magnano satroka, viavy mavesatra ndraiky viavy en règle azom-potoagna tsy midriky an-dohany. Hum? Moa ve rango tamin'ny fitondrasagna anao gy tsy nivaha raha jiaby zay? Nivaha raha jiaby io rôngo fitondrasana anao. Olo mandeha doany magnano patalon, olo mandeha doany magnano silipo, olo mandeha doany magnano bango vaha, olo bory fagneva tsy mitalitaly midriky ary, hum! Misy en règle mbola manonga ary, j'en suis sûre et certaine. Hum! Anefa io Guy tamin'ny andro taloha, ambarako anao tsara Guy fa za depuis deux mille, depuis 1994 za fa nandeha io doany io, za miteny aminao zao, 1994 za fa nanitsaka an'io doany io, zahay nanitsaka an'io doany io tamin'ny fotoana zany tompoko, avy ambany aty ianao efa misy olo misava anao ary, sao de anao tsapitsapainy karaha ty sao de manao silipo, ary mitsofoka doany taloha tsy magnano lamba ambony ambany zany fa toujours soumise entinao mitsofoka doany, eo anao vao miakatra mandeha doany. Amizao fotoana zao tsisy zany. Moa ve voafandri- voafadinao voatandrininao Guy reo fady nitenenina nampiteneninao manantaninao zaradaboany io? Tsy voatandrininao zany. Niany anao agnano agnapetraka lalàgna aminay fa anao ny iza? Hatramin'ny antsika zao miteny zao paka amin'olo magnano perruque mbola midriky ary fô. Zegny. Amin'ny fotoagna zio ty, miditra ery ny olo magnano silipo, miditra ery ny magnano patalon, miditra ery ny magnano kiraro, rangers jiaby midriky ery, fagneva mibango vaha, perruque midriky ery, hum, lamba tsy mitohy midriky ery, hum. Anao vao avy ambany ary fô anao fa mandeha, ampodiko ndraiky, vao miditra doany anao fa ranon'ny amany diaviny diaviny tegna, tsao nareo vahoaka mahita ranorano ambany eo io, io tsy rano normaly fa ranon'ny amany, miakatra amizay olo bakagny, zonto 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 zonto, midriky ziska Valamena. Hein? Tafidriky fo. De nareo mbola masaky miteny fogna hoe madio volamena io. Mbola misy hasigny volamena io. Hein? Nahita publication n'olo koa za tato. Nagnambara le olo hoe nidriky tagnatin'ny valamena ozy izy za nefa zaho avy lio, hum, nidriky agnatin'ny valamena za nefa zaho avy lio, niboaka avy tao za ozy izy, de eto za magnontany anareo ozy izy hoe inona ny raha tokotro ataoko hanasako vatako satria za niditra agnaty valamena nisy lio, azom-potoagna. De akôry zany? Aiza ho aiza nareo amy doany amizany? Hein? Miditra agnatin'ny valamena magnano silipo? Tsy voasavanareo, tsy hainareo? Hein? Aiza ho aiza ny hasina ny valamena? Mba ambarao zaho eto edy. Aminakahy manokagna aloha agnatin'ny volamena fa tsisy hasiny io aminakahy. Za tsy andehanako ary io. Efa taogno maromaro za zay tsy nandeha amin'ny douane Miarinarivo. Fôtony fa haiko raha jiaby ao niôva, za nandeha tary zako niôva raha jiaby, c'est pas la peine za mandeha ary fa za tsy ande handrendriky tegnanakahy amy raha tsy manjary ao io. Akôry moa ataony isaka fanompoagna tsisy hady fo ary avy fanompoagna amty nisy hady ko e zegny hoe ta sahany zegny hoe ndraiky zegny hoe koa tary nisy hady e nisy nifampitomboko meso e nisy zao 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 tary e logique logique satria nagnino? Meloko ireo razagnanao reo Guy. Amin'ny fagnanaovanao raha io tsy mandeha amin'ny laoniny. Olo andeha hamonjy fanompoagna ke, anao tokotry mahazo rad tsara miboaka baka ao ke, anao ndraiky avy ary anao mahazo masantokon-draha, hady raha azonao baka ary vaky loha anao, oh à l'hôpital ny sasany, oh nisy zao tary voatomboko meso, oh voafikivako tavoahangy, zegny ny raha azo, hum. Ny mampalahelo za aminazy ty tokotro anao ny fahaiziny firazanagnanao reo fa tsy reo ologno mpanompo mandeha ary. Tokony anao sy ny reo tarikinao mitantagna an'io doany io ny fahaizin-dry zareo fa tsy mpianjaka avy ary. Hum. Niany anao magnano be saigna eto mivolambolagna zahay saha. Anao moa nampasaha zahay? Sa anao nanesy razanao nipetraka aminay? Hum? Amboaro tsara koragna, amboaro tsara koragna. Alohan'ny hiteny zahay tompoko, amboara aloha ny anao bakeo anao miteny zahay saha. Mbola nagnamafy koa zahay bôka sady mamaky satria tsy voadinikako indray mandeha raha jiaby fônakà zegny feno loatra. Mbola nagnamafy koa i Zara Daboany hoe ny fomba tsy tokony ho viraviraigny na zimbazimbaina ozy satria olona iray izay tsy mahay fombany dia tsisy varany mivelogno eto ambonin'ny tany fa ilaina ny tsirairay mba mahay tsara ny fombany. Aminakahy dônko zegny na anao dônko Guy tokotro agnatin'ity koragnany manantaninao ty satria anao mivir- niviravirainao nizimbazimbainao ny fomban-drazagnanao, tsisy varany velogno anao, anao koa raha anao koa ny Guy fa vatagnanao fô midôko be eo fa anao koa ny koa aminakahy de anao fa tsisy hasigny e. Zegny tsy kahiko anao mpanjaka io, hitanao za rango nagnano leva za tsary magnano anao mpanjaka zay, avy eo zahay fady mikoezy mpanjaka amy razagnanay, anao koa mahay firazanagna tokotro hainao hoe ino dikan'izegny razagnanakahy, zahay tsy mikoezy mpanjaka, zegny. Na za misy raha mipetraka io, za mahita fanjakagnanakahy mianjaka amin'olo, za tsy mivolagna mikoezy zegny, za mandramby tagnana fa za tsy mikoezy, zegny satria izy io fadin-drazagnanay mikoezy mpanjaka. Fahitako anao kony gifa nahazo ny vezaka e, vezaka mahazo anao io. Vesaka amin'ny razanao mahazo anao io, mampikapokapoka anao io. Anao Guy nilaza tamin'ny publication-nao ao hitan'ny masoko vao teo tamin'ny le 31 janvier 2025 fa hoe Nosy lava tsy doany fa mahabo, Betsiko tsy doany fa mahabo. Bezavo tsy doany fa mahabo sy ny exte sy ny sisa sy ny sisa zany hum tsy voatanisako eto. Ino agnaran'ireo ozy izy anao? Tsy doany ozy anao fa filevenagna, fasana, nataonao tsara agnatin'ny entre parenthèse nefa anao hoe mpanjaka hum. Fomba zany aminao? Miteny raha karaha zany fomba? Hein? Sao dia zany mpanjaka? Fasagna reo ozy anao fa tsisy doany. Hehehe. Oay e. Maromaro tany haiko misy doany zany efa mahabo e. Hum? Anao sy lava. Misy fanompoagna fô. Nefa doany Mahabo ao. Betsiko, misy fanompoagna, Ben'ny Mahabo ao. Bezavo, misy fanompoagna, doany Mahabo ao. Ampasinantegna agny, misy fanompoagna. Amarangibato, misy fanompoagna nefa doany Mahabo koa Amarangibato. Hein! Maromaro zay. Anosifaly, misy fanompoagna agny. Hein! Donc, aiza fandinihanao zany? Anao koa ny gui magnambanimbany mpanjaka jiaby namanao manoro jiaby any Madagasikara aty fahitako anao, anao te hitsangagna lohany. Mba mitsangàna nareo mpanjaka jiaby manoro eran'i Madagasikara aty fa raha ataon'i Guy ty fa tsy mandeha amy laoniny. Anareo tevatevainy karaha zegny anareo mangigny fo. Mba mitsangàna nareo tompoko ô! Mitsaoko anareo zaho, nareo tsary nagnasasa zahay, za mitsaoko anareo mandady anareo. Mitsangàna anao Prince Richard, mitsangàna anao Prince Marangibato, mitsangàna anareo ama- a Bezavo, mitsangàna anao Prince Issa Tsiaraso, mitsangàna anareo am- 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 amy doany jiaby fandehananay jiaby, doany Mahabo jiaby fandehananay reo, mitsangàna anareo, anao Didier a Maromandia ao, Prince Didier Maromandia ao doany Mahabo, mitsangàna anareo, mitsangàna anao Princesse Zalifa, mitsangàna anao fa nosy lavantsika voatongotongo Guy ato tsy manam-pivitagna, mitsangàna mangataka aminareo za milelabitanareo za, mitsangàna anareo mpanjaka manoro sasany fa efa trop loatra raha ataon'i Guy ty, sakana n'olo jiaby tsy andeha amy doaninareo fa mila mandeha amy doany Miarinarivo fo fa ao zegny no tegna doany fa amy tany misy anareo io tsy doany zegny fa fasagna ka tsy tokony andehanan'olo mandeha manompo. Mitsangàna anareo ô! Zegny. Mampalahelo raha karaha ty mampalahelo. Za ma tsy maro koragna, ho tapitaperiko koragnanakahy ty fa ny tiako ampody eto fo ampodiko ndraiky anareo nagnano zahay ino ty anareo nagnano zahay molapa ambany sarety, midagnadagna misakasaka ny vava tsy hay magnintsy tsy hay mafana. Ho antsika zay tsy mahay molapa zegny ry havako aby fandroaka, atsika saha dikan'izegny fandroaka, atsika miloloha dikan'izegny fandroaka, amboa, hangigny fô tsika amy raha jiaby zegny ry havako, mitsangàna miraisa hina atsika havako aby e, mitsangàna miraisa hina, aza magneky ataon'olo fandroaka, aza magneky ataon'olo amboa. Anao managna razagna anao firazanagna maha anao anao koa anao miloloha io karaha ataoko, tsara razagna fanjakagna lolohavintsika reo razagna antsika drako, antsika jiaby zegny na lehilahy na viavy, tsy razagna fanjakagna lolohavintsika reo razagna antsika, antsika managna razagna antsika nipoirantsika tompoko ô. Anareo saha ozy molapa ambany sarety, anareo saha fandroaka ambanin'ny sarety, zay boka dikany, misakasaka midagnadagna vavanareo ozy tsy hay manintsy tsy hay mafana. Hamakimaky commentaire antsika hely zaho, oui tu as raison natao adala i Yvonne Aisha teo igny, marigny fa voaomby voaomby malandy izy navy ty ny marigny loatra koa koragnanao io, ya! Aisha nivolagna raha jiaby regny koa tsy vandy e, marigny raha nivolagniny Aisha regny fa kanefa ny raha hely nahadiso maman Aisha fo izy nivolagna raha tsy manjary, zegny. Izy karazagna nagnasaha, igny zegny, igny tsy na- igny tsy nampety, igny fô zegny nahadiso mama Aïcha, fa volagna an'i Aïcha regny koa no marigny jiaby e, marigny regny, ny ankamaroan'ny volagnanazy regny marigny, za mivolagna aminareo zegny, he. Kara zegny, ka nohony zegny mitsangàna tsika saha ry havako aby e, mitsangàna tsika saha fa atsika ty efa nahavoafandroaka e, zegny nahavoafandroaka atsika ty, aiza ho aiza ny tany misy atsika, atsika tokotry magnana solidaritentsika, ny aminakahy personnel ambarako eto, za mitondra fikambanana volamena roe sôsogno, matoa fikambagnananakahy maro zay agnatiny ao dikan'izegny vitako mitondra ninakahy vitako mamehy ninakahy, ninakahy tsy mande amy doany Miarinarivo koa mbola za fô prezidanty mbola za fô mitondra volamena roe sosogno, zay. Mitsangàna koa nareo fikambanana maromaro ô, mitsangàna nareo fikambanana maromaro ô, anareo koa misy hambo kara ataoko za misy hambo, misy taolan-tehezana ozy izy zahay tsy mihety zay. Volagno koa nareo agnatin'ny fikambanana ao tsy mande Miarinarivo fa antsika ty fa nataondreo mirana fandroaka, fandroaka nataondreo atsika ty mampalahelo anie zegny, fandroaka. Atsika koa mbola tsy hitsangana fo, atsika ty diadiavindreo fo e. Ho an'izay mbola mahavita hisolelaka andeha amy doany Miarinarivo, zay no mbola mandeha amy doany Miarinarivo ka dikan'izay misolelaka, fanjakana lolohavinareo io sy fanjakana lolohavintsika io misy tany faviagna fa tsy à Majunga Miarinarivo tany faviandreo io, misy tany faviagna, alô tsika andeha amy tany misy doanin'ny fanjakana lolohavintsika havako aby e, mba hialantsika amizay eky ty doany Miarinarivo doany Miarinarivo lava ty, hady lava masantôko setoaly fo raha azo baka ao. Karaha zegny tsara Ricardo, fikambanana andesin-tegna tsy andesin-tegna mande ariky fa tsika fanjakanantsika aby reo misy tany faviagna, aleo tsika mande amy tany misy tany favian'ny razana fanjakanantsika fa ireo io tsy à Majunga ao, tsy à Majunga doany Miarinarivo ao favian'ny fanjakanantsika jiaby lolohavintsika io. Nandra misara ndraiky ery Ramandisoarivo ndraiky ery Randahifotsy ndraiky ery Ramboenarivo zay tsy amy doany Miarinarivo ao tompoko faviandreo io, misy tany faviagna ireo io, alô tsika mande magnatogno tany favian'ny fanjakana antsika lolohavintsika, magnentagna anareo zaho. Anareo koa mbola mandeha ao mbola navy koa ifandroaka aby reto e, tsy maintsy tiagna e, efa sasahigna amboa mbola avy fo mandeha magnatogno aty mandeha magnatogno fanompoagna aminakahy aty, mbô ataony zegny anareo io, anareo le mbola handeha ao hisolelaka ao, zegny. Akanga maro tsy vakin'ny amboa havako aby e, zay mitambatra vato fa zay misaraka fasiky, andao atsika hitambatra araiky, atsika hanohitry raha ataondreo atsika ty, zegny, tsy atsika sasahegna lava eto agnatin'ny facebook ty ato, mialako tsigny ato no nagnasasahany atsika, ato no nivolombolagnany atsika, ato koa za mamaly izy. Efa nagnano émission za, tsy zaza raiky, zay agnatin'ny fi- membre de bureau, efa nagnano émission zahay nande niboaka tamy tvm, tv plus, youtube, tv presse, free tv, fa niboaka agny zay, ny hetahetanay nangataka raha zahay nangataka mbola fitiavagna fihavanagna, raha 12 karazany nangatahinay tagny. Nagnino ma tsy regny izy koa izy tia havagna? Fa izy matoky matoky lava tena azy fantatra satria hainy fa tsy maintsy ho misy fo olo ande ary ande hamonjy fanompoagna ary. Ya, tsika zao boka mois de février efa hifarana fa tsy ho ela ho avy kipa, mety mbola tsy maro ny mifôha fa kanefa ndraiky efa maromaro ny mifôha, aomby am-bala zay tsy miaraka mifôha fa za mamôha anareo tsendriky nifôha mifohaza atsika, aza magneky ambanimbanin'olo razanantena, mba tsara misy solidarité atsika jiaby fa solidarité io no force antsika, zegny. Mifohaza tsika mbola mandry zalah, mifohaza atsika, atsika aza magneky ambanimbanin'olo kara ty, atsika aza magneky ataon'olo amboa fandroaka zegny, kivà, aza magneky ataon'olo zegny atsika. Atsika koa tsy nangataka tamin'i Guy hoe andeha alefaso aminay pa razagnanao andeha hianjaka aminay e, fa razagnandreo nanambitamby antsika nangataka antsika amin-dragnahary ndraiky amin'ny firazanana nipetraka amintsika, ke izy koa razagnandreo nipetraka amintsika bon nagnamia rizika antsika razagnandreo, nagnamia hatsaragna antsika razagnandreo. Logique tsika mitsangagna mandeha magnano fagnatitra ery amin'ny fomban-drazagna fatao isan-taogno amin'ny douane Miarinarivo. Fa io koa tsy forcé tsy maintsy andeha ary fo olo e. Tsy forcé io havako, anareo jiaby miloloha namako agnatin'ny era Madagasikara sy eran'izao tontolo izao any andafy sy ny tariny jiaby. Tsy forcé tsy maintsy mandeha amin'ny douane Miarinarivo tompoko ô. Izy koa efa sakindra ny handeha hanompo, mandehana manompo amin'ny tany misy razagna fanjakana lolohavinao fa misy tanagna faviany a bureau io. Ndre mampiary misy tanagna faviany ambody fiakaragna ke Betsiko. Zegny nefa ny farany hely igny ka ny be misy fev tany faviagna ireo io. Mitsangàna atsika, mitsangàna, mitsangàna, mitsangàna. Zegny. Aza magneky ambanimbanin'olo eky, aza magneky ataon'olo fitaovagna atsika. Zegny ninakà, ke nohon'ny zegny mankasitraka, mankateligny atsika jiaby, indrindrandrindra anareo Navita nitandregny nandany mega nitandregny za teto jusqu'à farany, mankasitraka antsika jiaby e, mitsangàna antsika sahy e, mitsangàna antsika sahy, mitsangana amin'ny marigny, zegny, ze sahy mahatsiaro voatohintohigny amy teny ataondreo io, mitsangàna antsika. Mitsangàna tsika misaha mitsangagna amin'ny marigny, tsy maneky lembenana amin'ny diso, tsy maneky lembenana amin'ny tsy rariny, ze sahan'ny fanjakana tsy magneky lembenana amin'ny tsy rariny, mitsangàna tsika, andao atsika hitambatra araiky. Mankasitraka mankateligny antsika jiaby. Bisous bisous mamy be antsika jiaby. Mandrosoa hasigna antsika jiaby saha. Hiadaeda fanjakana antsika ndre antsika ataondreo fandroaka zegny. Hiadaeda fanjakana antsika. Hisondrotro hasika antsika, hisondrotro hisondrotro laza fanjakana antsika ary ndre antsika hipitrahandreo riziky andeha amiandreo antsika io, alaintsika riziky io, sahasaha io boka riziky, ondrenikin-drazagna mahay izy zay, sanakà koa tsendriky nataon'olo mpamôriky, tsendriky za tsara be kiniô zegny osy. Antsika nasasahaindreo ty, rizikintsika ampanongaintsika fo, vintagna antsika manonga io ampanongaintsika fo havako aby e. Ndrindrandrindra nareo saha mipetraka andafy agny reo, mba tongava saigna nareo andafy agny reo fa nareo io tsy tiandreo fa vôlanareo fo tiandreo ô! Anareo avy agny magnandefa vôla, ty hoe e, anjaranakahy mindray ano e, magnanjegny hoe magnanjegny hoe e, andesigny amin'ny douane Miarinarivo, avy ery izy io, agnomby io tsy hay tany omboany, vôla midriky agnatin'ny paosindreo. Ndre hataka ny raha tianao agnanaovagna hataka aminao nandifasanao vôla ndraiky agnomby regny mbola tsy ataondreo. Ino valiny avy eo? Mahay misapotipoty fo fiaignanantsika, mahay misafotipoty fo. Ka mba tongava saigny amizay nareo andafy agny e! Aza magneky ataon'olo fitaovagna, zegny fangatahagnanakahy anareo namagna miloloha razagna fanjakana mipetraka andafy agny, aza magneky ataondreo fitaovagna ireo Majunga amin'ity doany Miarinarivo ty, amindreo Guy ao sy ny tariny ao mba aza magneky ataondreo fitaovagna eky anareo, izy koa fa kendrena ande hanompo, mandehana manompo amy tany fahavian'ny razagna fanjakananareo. Fa Majunga ao tsisy raha, dejà valamena io ao io fa lemby, efa nidiran'olo en règle ao, olo jiaby baka mandiandia amany agny, amany jiaby amy vitin'olo igny midriky ao, silipo midriky ao, tsisy raha tsy midriky ao. Efa lemby, lemby hasigna agnatin'izy io ao fa lemby, io mahavy ery isan-taogno tsary tsisy hady, kalokaloha hisy faty olo isan-taogno, lemby raha ao fa lemby tompoko ô, mangala hon-draha tsika miloloha aty, zegny. Zay ke, mankasitraka antsika jiaby e, bisous mamy be anareo jiaby, tiako anareo saha jiaby na ny aiko na ny tsy aiko, mankasitraka anareo nagnaraka zah zah ary mankasitraka anareo nagnano nagnohagna zaho amin'ny live nataoko eto niany ty. Ya, marigny zegny Ricardo, marigny zegny Ricardo, misy ireo baka andafy agny, ôhatra zegny zah zegny ataondreo, ôhatra zegny zah zegny le fondondreo zegny zah zegny andifasandreo le vôla aty Madagasikara, vôla igny alefandreo bakagny e, ity hoe avy anga omby vositry maventy ozy izy le ireo baka andafy agny ataova valeran'ny dix millions agnomby, ireo tsy mivanga valeran'ny dix millions amin'ny agnomby, vangaindreo valeran'ny sept millions, cinq millions, six millions, hein! Baka eo reo mangala sary aomby le vositrin'olo ary alaindreo sary ty aombitsika e! Vôla zegny hoe aterigny amin'ny ampanjaka e, aterigny amin'ny fanompoambe, izy io mbola moins, ny metimety aminazy anareo tompony mitsangàna anareo mandehana mamonjy fanompoagna amin'ny tany misy fahavian'ny fanjakagnanareo. Izy koa tsy raha fa hoe tegna hitanareo le ologno hoe azo antoko fa kanefa raha tsy tsapan'le ologno magnano karaha zegny anie de zao e, anao nandefa vôla igny vôla igny nalefan'ologno taminao, fônazy madio nagnandefa vôla igny aminao andesiny ande hanompo, na avy aminao ndraiky vôla igny nipiapiahanao nandosonao ny ankamaroan'ny vôla igny hela fô nalefanao are. Aza adigna fa anao magnano izy igny koa anao mitondra vezakan'izy igny e, anao mitondra vezakan'izy igny fôtony raha igny baka ary nibanganao anao mitondra vezakan'izy igny. Anao le namiagna vôla nandeha ndraiky nivangagna omby ndraiky vôla andesigny ary hivangagna vary sy ny tariny regny, vôla nandeha nagnapiahanao sy ny tariny, anao mitondra vezakan'izy igny satria i raha regny niala baka aminazy agny fa nataony fantoko amy fanjakana anazy donc fanjakana anazy magnaraka fô amy vôla igny, ze raha zegny koa tokotry tsapantsika koa raha zegny, atsika mitaiza tokotry tsapantsika raha zegny. Zegny fandehany fa izy ty ndraiky kara nanjary lasa volagnan'olo mamo raha ty ato, tsaratsara eveva antsika jiaby e, mandrosoa hasigna antsika jiaby, anora mahazo ny tsara, mahazo ny mamy, mahazo ny masigna antsika jiaby, mahazo riziky be, tsy tokizan'ny malaigny, tsy azon'ny vôroky ny tsy tia. Ranon'ny Ambodivondro zegny antsika ake salakady magnitsy manaranara. Aza matahotra anao papa Ricardo fa za zahay toujours à côté nao. Merci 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 antsika jiaby. Bisous mamy be aminareo jiaby. Tiako anareo jiaby. Mankasitraka.